Itadiavo vady vazaha. Ho anareo rehetra manoratra ho ahy hoe eo moa mba itadiavo vady vazaha. Misy hafatra reto dia vakio tsara mba hialana ny tsiny sy mety ho kafara. Voalohany, hainao tsara ve aloha ny miteny vahiny? Primordial be mantsy iny. Io tsy vitan'ny hoe manao baiko moana na koa hoe infinitif fa manao baiko moana. Faharoa, raha nambady vazaha dia mila miomana hoe vita hatreo ilay akama sy namana bobaka be. Tsy mety amin'ny vazaha ilay hoe fanampiana isan'andro handefa vola ho an'ny fianakaviana. Fahatelo, resaka matotra ity fa tsy hoe any ihany an. Raha misy havana mba te hamangy anao any. Fady ilay hoe matory amin'ny tany raha ohatra ny trano trano kely fa tonga dia avy hatrany ianao dia mandehana matory any amin'ny hotely. Fahaefatra, hafatra kely ho an'ireo princesse. Metro boulot ny tena mi-cesse. Fa tsy ohatran'ny hoe isan'andro dia andeha ho any amin'ny Champs Elysées ohatran'ilay any an-dafy hita amin'ny télé. Vandy izany ireny. Hum! Fahadimy, tafatafà tsotra ho an'ireo rahalahy fa hoe tafa raha vao hoe manambady vazaha. Tadidio fa aty tsy maintsy manao raharaha. Aty tsisy sôla fa hoe mba andeha hanampinampy an'lah. Fahaenina, rehefa hoe manaiky hanambady vazaha dia miova hatrany hatramin'ny plat. Ny vary sy laoka ilay mitafotafo, efa tsy izany intsony izao ny foto-tsakafo. Izany hoe miova ny fomba fisakafoanana ingahy. Fahafito, ny revy ety andafy tsy mitovy ny ohatran'ny any an-tanàna. Hoy andao kely ary fa any mafana. Efa amam-bolana maro dia programme ny fromage menu ary koa ny kafe. Fahavalo, be fitsipika aty ary fehezin-dalàna. Adino hatreo ny kolikoly ohatran'ny any amin'ny tanàna. Vao mihoatra ny fefy dia mihatra ny sazy. Hum. Tsy sangisangy io na koa hoe vazivazy. Fahasivy, ilay fotoan-gasy hoe moramora. Ilay tsy fahamatorana sy be goragora. Mila ajanona mihitsy vao miainga avy any an-tanàna. Tsy mety aty an-dafy ilay ranaka sagnana. Manao eo ingahy miandry fotoan-gasy. Fahafolo, ilay vazaha tadiavinareo io ange a! Tsy hoe vao mivoaka ny trano sy mandehandeha dia mitsipitsipina fotsiny dia mandray numéro. Hum! Ohatr'ilay hoe andefaso vola na koa euro. Zavatra hitako ireo dia mba nolazaiko. Sationan'ireo izay havany tsy haiko. Tsy tonga indray mantsy ireo expert. Araka ny fanaony dia hitondra tsikera. Be tsikera ny fiainanao iny. Ary ho an'ny rehetra dia izao no tsarovy an. Tsy hoe rehefa vazaha dia hoe akory hitovy. Fa ohatran'ny olona rehetra ihany izy io an. Misy tsara fanahy dia misy be kiliolio. Hitan'lah ilay mibonika an'ingahy ao an-drano iny. Misy resa-tsafidy io an dia misy resa-pitiavana. Fa tsy hoe rehefa vazaha dia iny ingahy andeha hitabaka. Hum. Ilaina ny miara-mitady sy miara-mihafy vao tafita raha hanambady vazaha aty an-dafy. Ha! Ilay resa-taratasy aloha tsy lazaina iny an! Fa manaraka indray koa mitarona an'iny. Dia izay ny tononkalontsika androany an, tononkalon'i Raozy Gasy an, dia mirary soa hatrany an. Lesona kely izy ity an, misy marina misy tsy marina, anjarantsika mitsara anazy. Izay e, dia manaraka indray veloma.